Raha tsika mandalina ihany moa ny toyny izy iny fa tsy maintsy irosoana kosa ny fanavaozana ny drafim-piaraha-miasa na ny accord cadre io Madagasikara sy la France io moa ny fanambarana nataon'ny prime ministre lehiben'ny governemanta raha nanao ny tatitra ndehany tany la France ny tenany nambarany any koa fa dia atsangana tsy ho ela ny komite manokana isahana ny fanadiadiany amin'ny fanatanterahana izany. Tsy maintsy asiam-panavaozana ny drafim-piaraha-miasa na ny accord cadre et le Madagascar et la France, une mission de misongatan, tamin'ny fiainan'ny premier ministre, le général Jean Ravelarive, ainsi le premier ministre français Manuel Valls, ny asapotsiteo, tao amin'ny lapan'ny Matignon à Paris. Tafiditra anatin'ny fivahinianana ara-panajana nandritry ny herinandro, nitanterahan'ny délégation interne premier ministre tany la France moa izao fiainana teo amin'ny rotota izao. Isy ny komite ad hoc iarahan'ny governemanta rotota miasa eo amin'ny fanavaozana izay drafim-piaraha-miasa izay. Azo lazaina tsara ny fifandraisana fanadia izany a, mbola misy le document cadre de partenariat izay tsy maintsy ho avaozana satria izy io zany a tamin'ny taona enina sy roa arivo nisian'ny le document cadre de partenariat faran'io a dia nohon' le crise nisy teto amintsika moa zany dia tapaka izy ireny a dia noraisina amin'izay tamin'ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo a rehefa niverina ny fitondrana demokratika tarihin'ny filoham-pirenena nefa zany a araka ny fahitana anazy zany a dia mila fanavaozana le izy a ary nanaiky ny ministre ny opération sy ny francophonie madame Annie Girardin sy ny premier ministre Manuel Valls fa atao ny fomba haingana de haingana nanaovana zany. Nanao fisina tamin'ity dia ny premier ministre tamin'ny Parity ihany koa ny fiaraha-miasa io amin'ny firenena rotota ka hiverina hiasa eto an-toerana indray ny agence française d'expertise technique internationale na ny AFETI izay mampiato ny asa ny hatramin'ny taona sivy sy roa arivo. Mikasika ny fanomanana ny fiverimben'ny francophonie amin'ny taona enina ambin'ny folo sy roa arivo izay tanterahany eto Antananarivo dia hanampy amin'ny fanomanana izany ny governemanta frantsay. Ho avy tsy ela kosa raha ny fanazavan'ny premier ministre ny fampiatsoana amin'ny fanatanterahana ny fiverimbetsiara-potoana ny parlemanta andiniana ny tetibolam-panjakana na sim-panavaozana. Le ferany ho tonga eo ihany amin'ny fotoana mampitena azy a dia tsy maintsy atao ny session extraordinaire ary tsy tapaka iny fa na dia zany ny fampandehanan-draharaha dia mitohy hatrany. Mikasika ny fandriam-pahalemana dia mbola mitohy ny hetsika fahalemana any amin'ny tapany atsimonosiny ho ny premier ministre ary efa misy ny vokatra azo-tsapahitanana tamin'izany. Porofony efa misy ny valikafatra avy amin'ireo vahoaka hifotony. Mbola misy ihany anefa raha ny fanazavana ny lesoka noho ny fisian'ny kolokolo izay ezahana asiana fanatsarana hoy hatrany ny premier ministre.